Mpitoriteny toko faha-10. Ny fatin-dalitra dia mahamaimbo sy mampamorivory ny menaky ny mpampihary zava-manitra. Toy izany ny hadalana kely izay mavesatra noho ny fahendrena sy ny voninahitra. Ny fon'ny hendry dia mitondra azy ho amin'izay tsara, fa ny fon'ny adala kosa dia mitondra azy any amin'izay tsy izy. Ary koa, rehefa mandeha eny an-dalambe ny adala, dia tonga tsy ampy ny fisainana ka milaza tena amin'ny olona rehetra izy fa adala. Raha tezeran'ny mpanapaka ianao, aza miala amin'ny toeranao, fa ny fahatoniana dia mahasakana fahotana lehibe. Misy ratsy hitako ety ambany masoandro. Toa vokatry ny fahadisoana tsy nahy nataon'ny mpanapaka izany. Asandratra ho amin'ny toerana ambony indrindra ny adala, nefa misy mpanankarena hipetraka amin'ny toerana ambany. Efa hitako ny mpanompo mitaingin-tsoavaly, nefa ny mpanapaka dia mandeha an-tongotra toy ny mpanompo. Izay miady lavaka no ho latsaka ao, ary izay mandrava tamboho no ho kekerin'ny menarana. Izay manongotra vato no ho voaratrany, ary izay mamaky hazo no ho voany. Raha dombo ny fitaovana vy ka tsy asaina dia mila ampiasana hery be. Fa ny fahendrena no mahasoa, satria mahalavorary ny raharaha izany. Raha manaikitra ny menarana satria tsy nanan-kery ny hody dia tsy misy ilàna ny mpitsikidy mahay mampiasa ny vavany. Fahasoavana ny teny aloaky ny vavan'ny hendry, fa ny molotry ny adala kosa dia mandevona ny tenany. Ny fiandohan'ny teny aloaky ny vavany dia fahadalana, ary ny fiafaran'ny teniny dia fahaverezan-tsaina mampidi-doza. Maro teny ny adala. Tsy misy olombelona mahafantatra izay ho avy, ary iza no mahalaza aminy izay ho avy any aorianany? Ny fisasaran'ny adala dia mahareraka azy. Fa ny lalana mankany an-tanàna aza dia tsy fantany akory. Lozanao, ry tany, raha tovolahy no mpanjakanao, ary ny lehibenao dia mihinana dieny maraina. Sambatra kosa ianao, ry tany, raha olona tena mendri-kaja no mpanjakanao, ary ny lehibenao dia homana amin'izay fotoana mety mba hampatanjaka ny tenany fa tsy ny hampahamamo azy. Ny fahalainana no mampianjera ny sakamadimy. Ary ny hakamon'ny tanana no mampitete ny trano. Atao ho fialam-boly ny fisakafoanana, ny divay no maharavoravo ny aina, ary ny vola no mahamaha ny olana rehetra. Aza manozona ny mpanjaka, na dia amin'ny eritreritrao aza, ary aza manozona ny mpanankarena, na dia ao anatin'ny efitrano fandrianao aza. Fa na dia ny voro-manidina aza ange ka hitondra ny feo ary na dia ny manana elatra aza dia hanambara ny teny.